Zay ny amin'ny fa rehefa vanim-potoana ny fahavaratra tahaka izao dia mirongatra ny karazana valana aretina sy aretina samihafa. Iray amin'izy ireny ny pesta aretina azo avy amin'ny loto tena mandripaka tokoa. Ity aretina iray ity asoroana nefa ny pesta raha ny voalazan'ny mpitsabo ao anatin'ity fanazavana hoentin'ny loto Rakotondrainy eo amin'ny sarin'i Mamirasoana ity. Manomboka ny volana oktobra hatramin'ny volana avril no vanim-potoana isehoan'ny aretim-pifindra pesta. Mandritra io fotoana io no misy ny orana ary miparitaka ny loto izay isan'ny mahavelona ireo biby toy ny voalavo izay mitondra ny tsimokaretina pesta. Distrikta 4-40 eto amin'ny nosy ny fantatra fa nisy ny aretim-pifindra ny taona 2020 ka ny 2020 izany tamin'ny taona 2020. Misy karazany roa ny pesta izay marihana fa aretina vetivety dia mifindra ary mety mianaka raha toa ka tsy voatsabo ara-dalàna. Misy anakiroa, misy le hoe pesta bubonika na pesta na tarimo. Atody tarimo zany hoe misy atody tarimo a any amin'ny tendana fara atoka na ambany elika na amin'ny fotope zay tsy misy ratsy ary marary io manaintaina ilay atody tarimo io ary misy hafanana be. Zay le tranga voalohany. Tranga faharoa atao hoe pesta pulmonaire na pesta retitrasa. Io ndray a mamay be le olona, mikioaka le olona sepotra ndraindray ary misy hafanana be de reraka izy, reraka be. Zay le anankiray a, de ndray misy razany le reo de rehefa miseho reo tsara marihana fa tokony anatona tobim-pahasalamana satria le anankiray le farany teo le trangana pesta aretitratsa de mifindra amin'ny alalan'ny fofonaina sy ny kitidrova. Anisan'ny fepetra voalohany izay tokony horaisina entina migorana ny aretim-pifindra pesta ny fanadiovana ny manodidina mba tsy hiangonan'ny fako isan-karazany ka mahabetsaka ireo voalavo. Vantany vao misy fambarasoritra aretina eny amin'ny olona iray dia tokony hanantona mpitsabo avy hatrany. Ho an'ny eto andrenivohitra dia azo atoana ny toeram-pitsaboana eny Ambohimiandra raha misy soritra aretina pesta ny olona iray. Marihana fa maimaim-poana ny fanafody amin'izany. Mora mianaka ny aretina pesta ka noho izany dia tokony hahitandro ny fahadiovana ny olona tsirairay avy.